Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 21 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 22 septambra amin'ny 6 ora maraina. Fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra. Ho mafy ny fitsoky ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy. Tombanana hahatratra 55 kilometatra isan'ora izany eo anelanelan'i Morombe sy Tanjona Vohimena. Manomboka anio 20 septambra 2025, filazana miloko mena eo Morombe hatrany amin'ny Tanjona Vohimena. Fampitandremana noho ny haavon'ny alon-drano. Hahery ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo. Vinavinaina ho 3 ka hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja. Anio, 20 septambra hatramin'ny rahampitso 21 septambra ny eo anelanelan'i Morombe sy Manakara. Manomboka rahampitso 21 septambra vao maraina kosa ny eo anelanelan'i Manakara sy Mahanoro. Filazana miloko mena, Morombe hatrany Manakara. Filazana miloko mavo kosa any Manakara hatrany Mahanoro. Entanina ny rehetra amin'ireo faritra voakasika mba ho mailo hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorina tandrifin-drahona vitsy any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 ka hatramin'ny 3 metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolanaro. Hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy ny alon-drano avy atsimo. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny 3 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 40 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 ka hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana malefaka manakaiky an'i Nosy Be. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra.